eny ary tonga soa ndray mlesona larina fahadimy tonga soa Ardenna ny soloany alaiky izy satria izay sy alaika niady foana teto rehefa nianatra teto a ozy a hoe aleo aloha miala teto mihitsy alaika aloha tsy maharan'izay ka somary serakira ny alaika noho izany a dia solo azy Ardenna fa tonga soa ianao Ardenna zany a tafaraka aminay a eto amin'izao fotoana izao a tonga soa Ardenna resaka momba mifanompontsampitsika ka andeotsika anao révision kely vetivety fotsiny a mahakasika izay a rehefa sarivongana ny resana dia tsy resaka tempolona sarivongana na altara tsony a fa tsy fankatoavana inina atao amin'Andriamanitra takantsika rehefa mandray le teny hoe fitsaofana ihany a ny hira fitsaofana dia ao anisan'ny fitsaofana fa le teny hoe fitsaofana dia resaka fankatoavana n'Andriamanitra le izy ny zavatra zay jerentsika eto dia zao hoe ahoana moa ny ahafahana tena manafana ny fanompontsampy amin'ny fiainana kristiana izany hoe ianao maditra miala amin'ny zavatra ampanaovin'Andriamanitra tsy fankatoavana inona atao a hoe ahoana moa ny ahafahan'ny kristianina mitsirehetra zavatra anankiray ka ny fanirinana atao amboniny an'Andriamanitra nefa mbola milaza fa kristianina mirehitra zay le zavatra resantsika ary tia no teboka fiodinana amin'ny lesona rehetra rehefa takatro ty fampianaran'ity dia tena ho hitanao fa tsy hoe misokosoko manginana am-piangonana fotsiny le kryptonita fa tena mirongatra be mihitsy ao am-piangonana ao a eny ary anomboantsika azy ary dia le tantara zay tsy misy tsy pahalalana dia kristianina voatelo herinandro monja aza dia ny fanafahana ny zanak'Israely tany Egypta rehefa nivoaka ny tany Egypta ny zanak'Israely dia Mosesy no mpitarika ary izy no nanafaka zanak'Israely nivoaka ny tany Egypta ary ny tena tanjony dia tany amin'ny tendrombohitra Sinay fa tsy tany amin'ny tany Kanana satria tsy azonao atao mitondra olona makany amin'ilay tany nampanantena raha tsy ampahafantarinao ilay nampanantena aloha izy ao a eritrereto nge Mosesy nipetraka tamin'ny trano tsara indrindra maneran-tany ao a ny dadabe ny manan-karena indrindra eran-tany dia inona moa ny anton'izay ialana ny tany Egypta indray ao a fa izy dia niaina amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tao amin'ny tendrombohitra Sinay teo amin'ilay roa mirehatra ka izy hoe aleo ny olona rehetra koa mba hiaina amin'izany fanatrehana izany tahaka an'izay hitako tao amin'ilay roa mirehatra tonga teo amin'ny tendrombohitra Sinay izy dia niteny tamin'Andriamanitra Mosesy izy Andriamanitra Mosesy ary ianao tsara ty fa ho vakiko aminao ilay soratra masina zao ny ambaran'izao no lazainao amin'ny zanak'Israely ianareo efa nahita izay nataoko tamin'ny Egyptianina sy izay nitondrako anareo tamin'ny helatra ny voromahery ary ny nampakanisako anareo ho aty amiko jereo tsara ary ty a nampakanisako anareo aty amiko io no antony nanafan'Andriamanitra anao afaka amin'izao tontolo izao ny antony nanafan'Andriamanitra anao tamin'izao tontolo izao dia nitondrany anao anatona azy fa efa manina anao izy fifandraisana no iriny aminao nizaniza ianao izay mijery izy dia maniry ny alalanao akaiky noho izany a izao no lazain'Andriamanitra tamin'ny Mosesy hoe teneno amin'ny olona mba anasany fitafiana izy ao a ndraindray mamaky an'ity dia ohatrany hoe Andriamanitra ty tena be fitakiana be amin'ny resaka fidiovana angamba tsy tiany olona maimbomaimbo helika na mety tahaka an'izany fa tsy izany mihitsy fa tiany ho afaka amin'ny loton'ny Egypta ireo olona ireo satria fifandraisana tena izy ny takian'Andriamanitra aminy Egypta sy zao tontolo izao inona tena hifandraisany zavatra amin'izao tontolo izao dia filany nofo ny filany maso ny rehaka momba n'izao fiainana izao a ataontsika mihaza ho ny olona azy te azo fitaovana te azo zavatra te azo anjara toerana anara-po amin'ny firaisana zany le filany zao tontolo izao hoy ny tompo hoe raha izany ny tena tadiavinareo dia tsy afaka na fifandraisana akaiky amiko ianareo tena fifandraisana akaiky dia mivelatra hatrany rehefa mifanolotra ny tena ny olona marina ka hoy Andriamanitra hoe miala amin'ny loton'ny Egypta mba ahafahantsika manana fifandraisana mahafinaritra ao a ka dia natao Mosesy zany dia niomana ny olona ny andro fahatelo ary nidin'Andriamanitra rehefa nidin'Andriamanitra nandositra ny olona sady nikikika natahotra ry zareo dia nilaza tamin'ny Mosesy izy raha marina zao mihitsy ny zavatra tena lazainy 9:20 oka ihany ianao niteny aminay dia iaino izay fa aza Andriamanitra no miteny aminay fandrao maty zahay zao jereo tsara ny fahatsompanantenan'Andriamanitra efa niandry efa 300 taona izy andreto olona reto mba anana ny fifandraisana akaiky amin'reto olona reto zany mba te hiseho amin'ny olona Andriamanitra nefa dia nandosiran'ny olona indray tahaka an'azy zany mba niandra zanako zany tao am-boaka nandritra ny 7 volana mba tiako irina hita ny fahatongavana mba hiaraba azy hoe tsaza zay efa be voka be le za amin'ny io dia efa mba miandro hoe miandry anao zay ry vahiny kely efa te andre feonjazakely sy tomanjazakely sy izy aza ho zavatra ohatr'izany zany ka rehefa akaiky ilay 7 volana dia tena efa volana mihitsy zany andry ilay zazakely fa ny an'Andriamanitra efa 300 taona lahy fisary an-tsaina ary ilay zanako ao am-boaka teo zany lohany mipoitra avy any dia milaza mama alao ianao no miresaka amin'ny data dia tantarainao aminay fotsiny ilay izy dia efa mety zany
tenenko anao fa maratra ny foko amin'izany nen'andriamanitra koa maratra koa ny fony amin'izany hoy izy andriamanitra hoe tsy maintsy manangana mpisorona zany inona moa natao hoe mpisorona ny mpisorona dia olona izay misolo tena ny olona miresaka amin'andriamanitra ohatrany hoe iardaina mivoaka kibon'le zaka milaza hoe tsy te hita midata ka ny zokolona indray ny teneny hoe adisona alao ianao no miresaka amin'ny dada dia teneny zay lazainy mampalahelo mihitsy zany raha tsy afaka miresaka amin'ny ardaina tahaka izany angeny raha atrapoana azo an'andriamanitra azonareo ve le izy eny ary dia izao mifanambarana nataon'andriamanitra hoe ento miverina miaraka aminao ary iarona nahoana moa izy ny teny an'izany satria andriamanitra zany manana mpisorona ary ny safidy any arona ho mpisorona ka ilaiko izy zany hiaraka aminao zao izany tsy izay le tena safidin'andriamanitra voalohany satria rehefa mivoaka ny tany Egipta ireto zanak'Israely reto izao lazain'andriamanitra tamin'ny Israely ray manontolo dia ho fanjakam-pisorona sy ho firenena masina ho ay ianareo ireo teny ireo no lazainao amin'ny zanak'Israely tian'andriamanitra zanak'Israely tsiraray avy hiresaka amin'ny mivantana dia hoy andriamanitra satria nandositra nareo za zany tsy maintsy hanangana mpisorona arona ianao zany ny mpisorona oke zavatra manaitra dia izao tsy miakatra teny tendrombohitra i arona mijorojoro teny atoby arona satria teny no tena nampahazo aina azy raha mioarina amin'ny fanatrehan'andriamanitra misy karazan'olona tena mahazo aina miaraka amin'ny olona vorivory noho ny amin'ny fanatrehan'andriamanitra tsika tokony izy roa indrindra moa fanatrehan'andriamanitra ka iarona teny ambody tendrombohitra i Mosesy kosa teny ambony tendrombohitra 700 andro sy 700 alina jereo tsara raha ny zavatra nitranga jereo Exodus 2:30 ary rehefa hitan'ny olona fa efa ela ka tsy mbola nidina avy tao tendrombohitra ihany Mosesy dia niangona tamin'ny arona izy satria i arona moa manana fanomezam-pahasoavana mitarika ary io fanomezam-pahasoavana mitarika aperaka andriamanitra mitarika io dia mahasarika olona na ianao tao amin'ny fanatrehan'andriamanitra na tsy tao dia mahasarika foana io ary mahasarika olona arona eto satria tena manana le fanomezam-pahasoavana izy na dia tokony hiakatra ery amin'ny tendrombohitra ary izy dia niangona eo amin'ny arona izy ka nanao taminy hoe mitsangana ka anaovy andriamanitra izahay jereo le teny hoe andriamanitra ho resahako io rehefa avy eo hitarika antsika eo aloha fa ilay Mosesy nitondra antsika niakatra avy tany Egipta dia tsy fantatray izay nanjo azy Mosesy ozy izy fa tsy andriamanitra ilay teny hoe andriamanitra io dia teny mahaliana amin'ny teny hebreo dia hoe Elohim manodidina ny 900 eo no ahitana azy eo amin'ny testamenta taloha fa 590 kosa dia iresahana momba ilay andriamanitra tsy toa ilay tompontsika me ohatra Genesis toko voalohany Elohim dia mipoitra ny 2:30 tamin'ny voalohany andriamanitra nahary lanitra sy ny tany fa maky azy amin'ny teny hebreo dia hoe Elohim dia nahary lanitra sy ny tany ao amin'ny testamenta taloha 500 dia miresaka an'andriamanitra sandoka ohatra hoe Dagona Samuela 1:17 Bala mpanjaka 7:20 ka tsy maintsy vakinao ny ambarany fehezanteny ka matetika izy io miresaka an'andriamanitra tsy toa fa tsy maintsy jerenao tsara aloha le fehezanteniny ka nangataka reto zanak'Israely eto anaovy Elohim zay fa Mosesy tsy fantara zay nahazo anazy fa zao no nitranga dia sory daholo ary ankavim-bolamena ozy izy arona dia voalaza amin'ny baiboly fa namboariny tamin'ny fandraka ilay ombilahykely volamena ka rehefa vita ny arona izany dia voalaza fa ny olona dia nijery an'ilay ombilahykely io no andriamanitra ao 14 io Elohim le teny hebreo amin'io io ny Elohim anao ry Israely ilay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egipta ka mbola tsy fantatsika aloha zany hoe iza le andriamanitra lazainy le sandoka sa le andriamanitra tsy toa fa amin'ny andiny manaraka nahitantsika azy rehefa nilaza arona hoe jereo tsara ty rapitso no andro firavoravona ho an'i Jehova ainao hoe inona moa le teny hoe Jehova eo Yahwe le teny hoe Yahwe no teny masina indrindra ao amin'ny testamenta taloha io no ilay tena anarana ampiasaina amin'ilay andriamanitra marina tsy miteny anglisy ve ianao na mahalala olona tsy miteny anglisy nefa mbola mila fampianarana hafa avy amin'ny John sy Liza Bevere mankanesa ary ao amin'ny cloudlibrary.org ary ao mivantana ary ataovy download eo ny karazana fampianarana safidio fotsiny fitempirenenao safidio izay fomba tianao hakana fampianarana e-book afatra amin'ny vidéo audiobooks fampianarana mpandaharana fahitalavitra baiboly sy maro hafa tsy dio ary ny cloudlibrary.org ny Complete World Study Bible Dictionary dia milaza fa ilay anarana ampiasaina amin'Andriamanitra Israely izay naseho manokana tamin'i Mosesy eo amin'ny Exodus toko 1:2-3 io
dia nisoratana tsy misy zanatsoratra ny fanodratana azy amin'ny teny hebreo amin'ny testamenta taloha hatramin'ny renesansa fa natao IHWH satria mantseo anarana masina ka tsy ampiasaina mihitsy amina anaran'Andriamanitra sandoka tsy ampiasaina ao amin'ny testamenta taloha afa-tsy eto ihany zavatra atao zanak'Israely zany dia mijery an'le ombilay kely le ombilay io a dia izao ny lazaina io Yahoe ilay nanafaka antsika tany Egipta noho izany mbola manaiky izy zany hoe Yahoe nanafaka azy tany Egipta eken'ireto olona reto fa izy nanasitrana izy namatsy ka novainy le endriky le Yahoe izay namboamboarina Yahoe anome sy zavatra iriny ka ndao a anome ohatra amin'ny asa fanompoana Messenger International dia misy ny tompona andraikitra voalohany amin'ny fampandehanany raharaha izany dia misy ihany koa ny tompona andraikitra voalohany amin'ny arabola ao a ka izay vady dia efa nametraka fandaminana amin'ny mpiasa rehetra ny ekipa tsiraray avy tokony tahaka ny fianakaviana ny mpiara-miasa rehetra nefa ihany koa tokony tena professionnel tsara miasa adiny 7 isan'andro a raha misy olona tonga miantsona manatona dia tokony ahatsapa tena le olona hoe tena tonga sosi tena tiavina apetraka eo tena tokony afinatra ny rivotra iainana misy ny karazana jeu isan-karazany a basket sy ny sisa dia ka atao zany izay mahafinaritra atao ampiasana amin'ny tontolo iainana rehetra alefy sara an-tsaina ary hoe zany hoe tsy eto izay mivady ary tsy eto ihany koa ny tompony andraikitra voalohany amin'ny fampandehanan-draharaha ok omentsika anarana izy hoe team lasa zany izy tsy eto ihany koa izy ao a ka Jeff tompony andraikitra rahabola indray zany a izy no eto miandraikitra ozy amin'ny ekipa hery zareo a Jonas Liza tsy eto fa tena tiantsika hifalifaly andao aka DJ andao asiana lumière andao tsika andeha sotrosotro kely dia sady miaraka amin'ny labiera zareo mifalifaly mandindihy be manao eo hoe fety be ny ato amin'ny orinasa tena faly be John Bevera eny manomboka azo nareo amin'izay zany zavatra mitranga zao a zavatra iray ao anatin'ny zavatra rehetra nangatahako no indraindrainy a ilay hoe toeram-piasana tokony mba fifaliana fa le hoe adiny 7 miasa sy ny sasany sisa tsy raharaha intsony a izany koa ny zava-mitranga eto io le Yahoe izay nanafaka antsika tany Egipta fa tsy Yahoe mihitsy io satria hitanao ny ataony zareo a zareo ngeny andiny fahenina Exodus 2:3 andiny fahenina dia ny fo maraina koa ny olona ka nanatitra fanatitra dorana raha moderna dia izao hoe nakany am-piangonana izy sa tsy zany nakany am-conférence izy araka reo le izy sy nitondra fanatim-pivavahana ary nipetraka inana sy sotry ny olona dia nitsangana ny ilalao ka inona moa ny dikan'izany nanomboka nanao fety zareo nijangajanga sy fanao ratsy isan-karazany izao satria nahafaly ny firenen-kafa ny fitondrantenany izany hoe ny fitondrantena maloto nreto fireneny reto dia nanintona n'ireo firenena hafa manodidina azy fa mbola mihira ihany reto hoe Yahoe nanafaka azy tany Egipta ka namorona Yahoe namboamboarina zany izy reto a dao ary tsika hiverina amin'le resaka birao teo indray verina ary zany ilay assistantko Tim Mateo a fa Jeff moa zany tompona andraikitra rahabola inona zany nataony Tim fa ino ny ty ataonareo ty roahany teo le mpanao DJ ariny le labiera fa inona ary tena ataonareo ty tsy nrarahinareo zany le ora 7 tokony hiasana zay natao Mosesy eto satria eto Andriamanitra dia milaza fa ny olonao dia manao adalàna tsy olon'Andriamanitra ntsony a noho izany dia nandoto ny tena nyreto olona ireto dia nidina ry Mosesy ary mahamay ianao ry Arona androany fa ino izao nataonao izao noho izany nandeha ny fanotsiana zany ka azonao vakiana hatramin'ny farany tantara fa ho hitanao fa tena nampalahelo mihitsy le izy fanontaniana petrako dia izao tsika ve fa namorona Jesosy namboamboarina izany hoe ozy itsika hoe namonjy atsika Jesosy Yahoe nanafaka antsika tany Egipta Jesosy manasitrana Yahoe koa nanasitrana tany Egipta Jesosy mamatsy Yahoe koa nge namatsy azy ireo zao dia hovaintsika ho Jesosy namboamboarina le izy satria izy manaiky fotsiny ny zavatra izay andrarany testamenta vaovao antsika tsy azo atao tsy mampaninina azy ny fitondrantena maloto ataontsika tsy mampaninina ninona zany asa razonareo le izy mba tena takarantsika tsara ny zavatra resahako ny ekipanay dia nanao an'ity video tsara dia tsara ity lohateniny Jesosy namboamboarina manasanao anaraka izany ahoana raikitra ve
Mahafinaritra anah nao paozin'i Jesosy zany a. Angambany tsy mitovy kely fotsiny aloha e. Fa tsy ilay Jesosy tany amin'ny roa arivo taona lasa kosa aloha e. Hafahafa be. Fa tsy maintsy mihetsiketsika tsara ihany bandy satria ohatrany be mpanaraka ihany tsika. Ie, ohatra mibetsaka ihany mpanaraka ny teranga ty ka ie, ohatra mahavita zavatra tsara amin'ny fiainakeny izy ka inona moa tsy anarako azy? Toky ohatrany olona rehetra ihany mba nangataka anaraka izy sady mba mila torohevitra koa angambany. Tsy maintsy mizesta rehefa midanky. Meo an'i Kaisara zay an'i Kaisara taovy majinika faoty. Toky ndao jerevantsika ny Facebook-ny lahy. Why le? Fa izy ty? Okalony azavaiko tsara ny ajouteny za koa te handresy lahatra ny génération mantsy. Demande mi-accepter. Sy fanerasera am'zany resaka baiboly amin'ny Facebook. Wifiny Be fanontaniana be ty razoko ty fa tsy maintsy mbololo ihany io amin'ny farany. Toky vady milay fiainana milamina. Te hasaka olona ianao ny rastareo tsisy mihaino zany. Tsy zany anao an'izany a. Rehefa manavady milay zany dia nona ny olona efitra tsisy mihitsy. Tia ny anjarako, entiko ny ziogako, ary maivana ny entako. Ohatra ny tsisy dikan'izany zavatra ny teneniny teo hoe manandanja koa ny fikotranana aty amin'ny salle de gym dia hoe lasa mahasaima be dia be koa ny amin'ny Facebook. Dia manomboka aiza zao tsika? Jereo nge ty e. Ka rehefa amaky baiboly zany dia aiza no anomboako azy? Ok. Ny ovakinao zany dia ilay dikateny metimety amin'ny rehetra reny. Io mantsy nesorina daholo ny fampitanjemana, ny fanetsiana, izay metimety amin'olona no sisa ao. Lasa fiainantsika sy mitovy amin'ny publication amin'ny Facebook reny sisa ny baiboly. Hitako hoe niova toky satria lasa tsy be fanontaniana ntsony izy. Za zao mino fa Jesosy tena mitady anahy dia miandry anahy izy dia zany mifanerasera amin'ny foana ny tena ilainy isan'andro isan'andro dia ilay miaraka aminy amin'ny fotoana rehetra. Ianao ve adala e? Manana omby zato ah. Lasa ndalo ny anankiray andaony 7 ah. Tsy aloha problème maraito zay 7 mety amiko zao ny mahazo olona ray isan'andro tsy de be fanontaniana. Super Mario, ty atao e. Ohatrany tsy mety zany fa aloha afaka. Toky, efa nivakianao ve testamenta taloha? Mino fa tsy dia tena ilaina intsony zany. Raha tsy fantatsao ny toerana nisy anao, tsy ho fantatsao ny toerana halehanao. Za zany rehefa mahazo olona tsy tena miraharaha loatra dia efa mety amiko zany. Tsy tena nisy zavatra niova rehefa tena dinihana. Dia ahoana ilay mibebaka? Tsy tokony hibebaka amin'ny zavatra nataoko fe za? Tsy ilainy zany. Tsy manandanja? Ia, zavatsy ny testamenta taloha zany. Fa za aloha mahita fa tena tiako mihitsy miaraka aminy fa tsy haiko fa asa aloha e. Aza manary eo fotsiny rahalahy, mety io e. Ny azany zao ny tiako e. Ny mpanaraka ahy falifaly foana. Baiboly mantsy milaza fa Andriamanitra namorona ny zava-maniry Tsy rehetra. ara-dalàna zao a. Ohatrany tsy normal a. Aiza izy zao? Netiny amin'ny mantsy ny fiarako fa lasa naka zavatra izy fa efa tokony tavaverina izy angambany raha tokony. Allô, Toky a? Fa misy inona? Efa ty andala anao fa manana permis anao? Permis? Nga ianao tsy manana? Permis vorontsiloza aty e. De permis de construire fa lany daty. Dia ahoana ny hevitra e? Andraso ary? Dia ahoana moa zany ny amin'ny raha toky iny? Ohatrany mitady ala izy. Nanomboka namaky ilay baiboly tena izy amin'izay a, fa tsy le hoe dika teny metimety a. Ohatrany lasa olom-baovao zany le ry a. Ary efa nampitanjona azy ihany za fa nanomboka diso lalana izy. Zao vao tena hitako fa andindiny fotsiny ihany ka ny hitako tamin'ny baiboly hatramin'izay. Aika ity Jesosy ity tena nanasitrana marary rehetra, ny jamba rehetra ary nandeha teo tambony rano mihitsiny.
hitako amin'izay zao fa zay tsara rehetra zany dia avy amin'Jesosy daholy ary zay zavatra tena hitako atan'ity baiboly ity zany no ataoko amin'izao dia tena afaka mihitsy a. mirakisoa ho azy fombafomba ihany zany fa tsy de tena ia mety aminy reny e. Manepitra koa ty masaka ty masaka tsy mamely volombava miroraka manahitra lizy a zany hoe tena hitanao tena manahitra be mihitsy a tia metraka fantaniana raha ohatra ka sitraka ao a dia tiako anao mba tena hieritreritra tsara mihitsy a ty fantaniana apetraka io ty ao a efa nanao zany ve tsika tamin'ny tsy fitenenana fa tsy ny ampahany zavatra ambaran'ny testamenta vaovao zany hoe soratra masina izay tiatytsika no alaitsika ary angamba maevantsika ny soratra masina izay mampirisika atsika hiaina amin'ny fomba araka an'Andriamanitra. Tiako ianao hieritreritra tsara nyty fantaniana ity a mba azotsika atao hoe mifantoka amin'ny tenin'i Jesosy izay tsy mifanindran-dalana amin'ny fiarahamonina misy atsika izay mampivily atsika mihitsy dia azotsika atao hoe mamorona Jesosy mahay mandefitra amin'ny fomba ny kolontsaintsika dia azotsika ho dia tsy hita ve ny zavatra efa halany ka teny mahafinaritra izay tena tiatiany fiarahamonina ny tena lazaintsika dia azotsika inina atao ve zany tsy miraharaha an'ireo famporisena ataon'ny testamenta vaovao azotsika alalàna ny lalana makany an-danitra dia azotsika atao ve ny mino fa rehefa manao vavaka ny mpanota ny olona iray dia voavonjy automatika izay efa namorona Jesosy namboamboarina ve tsika mifanohatra tanteraka amin'izay ambarany testamenta vaovao. I Paoly dia manao fanambarana izay heveriko fa tsy tokony tsy raharahintsika mihitsy izao no lazainy hoe ambarako androany fa efa nahatoky aho ka raha misy hiara-pahafatesany nareo dia tsy fahatsoko izany fa tsy nitsy nafeniko taminareo fa notoriako taminareo avokoa ny saina rehetra natolotr'Andriamanitra. Paoly dia nilaza fa raha misy hiara-ny fahafatesana dia tsy fahatsoko izany. Afaka milaza ohatr'izany ve tsika zao? Manina moa izy nilazany izany? Aleo vakiko aminao zany avy amin'ny dika teny amplified izaho dia tsy nanafina na ny fe tsy nanafina zany na koa tsy nahavita na nambara taminareo ny tolotsaina feno an'Andriamanitra rehetra. Ozy izy hoe za tsy teo tompona andraikitra amin'ny olona izay hiara-ny fahafatesana mandrakizay satria tsy misy nafeniko taminy ny tolotsain'Andriamanitra rehetra. Tiako tsika tena hieritreritra tsara n'ity zavatra ity. Efa hitantsika ve ny endrika fampianarana an' Jesosy Kristy amin'ny testamenta vaovao izay tena hoe tiatintsika. Ireo soratra masina ireo dia mbola mandaitra amintsika na dia manao fiainan'izao tontolo izao mitsangatsanga amin'izao tontolo izao tsika araka ny olona lazain'ny Jakoba nefa mbola kristianina mirehatra hatrany avy eo. Ny fiainana kristianina akory tsy hoe fikambarana anatina vondrona ka filazana fotsiny hoe Jesosy no tompoko satria ny zanak'Israely dia nilaza io Yahwe izay nanafaka antsika tany Egipta tena nilaza izy tsy nilaza izy hoe io ra zany raha zany dia Andriamanitra Egiptianina fa ozy izy hoe indro Yahwe tsy nilaza izy hoe Bala na Yastra fa Yahwe ozy izy. Tsika koa dia milaza hoe Jesosy nanafaka fa le Jesosy mipetraka eo an-tanankavan'Andriamanitra ve zany sa kosa sao dia le Jesosy namboamboarintsika mba hahatonga atsika anao zay tiantsika atao maditra tsy mankatò le tolotsain'Andriamanitra satria amin'le Jesosy namboamboarina tsy mampaninona izany dia amin'izay tsy inona afaka mitsiriritra ny zavatra andraran'ny tenin'Andriamanitra tsika satria amin'le Jesosy namboamboarina tsy mampaninona izany afaka mangalatra kely amin'ny hetra tokony aloha koa satria le Jesosy namboamboarina milaza fa tsy mampaninona izany satria faniriany ny anambirana antsika azoko sarahana amin'ny tsironony tsy vety ny vadiko satria tiako le kitovavy anankiray etsy mahazo modely vaovao atsinina satria tian'le Jesosy namboamboarina ny mahafalifaly ahy ka tsy mampaninana dia voadika aza ny teniny asa raha fantatrao fa misy mihoatra ny 500 ny didy ao amin'ny testamenta vaovao asa rehetanao fa Paoly nge dia nilaza fa tsy ny famoranana ny tsy famoranana ny manan-danja fa ny fitandremana ny didin'Andriamanitra Paoly nilazany zany ilay lehilahy izay nahazo fanambarana momba ny fahasoavana izay ampianarintsika rehetra zao fitandremana ny didin'Andriamanitra hoy izy mahery ny 500 ny didy ao amin'ny testamenta vaovao izay asaina tandremantsika le Jesosy namboamboarina dia milaza hoe ny atsasany ihany tandremana. Ok? Fanompoantsampy zany namorona Jesosy zany tsika hanome antsika ny zavatra izay ilaintsika ary izany ny endrika fanompoantsampy mamitaka indrindra ety an-tany satria le olona izay namorona ny ilay sarivongana dia mahalala fa tsy io ange le mpahary ahy
fa le olona izay namorona le jesosy namboamboarina, le sampiny na le jesosy sandoka, tsy mampaninina. Zaho tsy nefa namorona jesosy araka le tena tiavako azy, za tsy mahita azy, tsy mandre azy ataoko zany araka an'izay tiavako azy izy fa amin'izay fotoana izay dia lasa mpijangajanga ka dia lasa fahavalon'Andriamanitra zany fantatro fa somary mavesabesatra izany fa eritrereto le izy ary manantenanao amin'ny lesona manaraka.